Jehova iady ho anareo fa ianareo kosa angina. Ny tenako pasteur Alvarez miarabana manokana amin'ity fotoana mahafinaritra ity a. Toetra antsika amin'ny fianarana ny bokin'ny Leviticus, fianarana ny Baiboly eto izany. Manona ny fiadanana Jesosy aminao pasteur. Manona ny fiadanana tomponao pasteur Alvarez dia miarabantsika mianakavy ihany koa tompoko. Ndao hivavaka avy hatrany antsika metraka an'ity fotoana ity eo ampelantanan'Andriamanitra dahoary. Raha eo dia misotranao zay satria zava-dehibe ho anay tokoa mianatra ny tenin'Andriamanitra, mianatra momba anao ary mianatra ny fanarahana anao. Androany dia mangataka ny fanahy masina, ilay fanahy mpampianatra tsara indrindra, le mpitarika anay amin'ny marina rehetra, dia fanahy masin'Andriamanitra zany hitarika anay, hampianatra anay amin'ity fotoana ity. Sokafo indray ny fahatakaranay, fahalalanay, hitondra fahasoavana ho anay ny fianarana ny tenin'Andriamanitra, ny marary ho sitrana, ny manan'olana ndray vahaolana, ireo miandry valimbavaka dia andray valimbavaka nidreradreraka kosa dia iamahery, iamatanjaka indray ho tahina manokana izao fotoana izao. Sotra betsaka Jesosy eo. Amen. Vakiko koa le Leviticus pasteur toko faha 12 ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 14 zany no vakitsika. Ny lohateny dia hoe ny andro fanavotana. Andininy voalohany. Ary Jehova niteny tamin'i Mosesy rehefa maty izy roa lahy zanaky Aron, tamin'izy nanantona teo anatrehan'i Jehova ka maty, dia hoy Jehova tamin'ny Mosesy, lazao amin'ny Aron raha lahanao mba tsy hiditra mandrakariva amin'ny fitoerana masina izy, dia amin'ny efitra lamba eo anolohan'ny rakotra fanaovam-panavotana sy eo ambonin'ny fiara, mba tsy hahafaty azy, fa iseho amin'ny rahona eo ambonin'ny rakotra fanaovam-panavotana ao. Ary zao no entin'ny Aron raha miditra amin'ny fitoerana masina izy: vatosombolahy ray atao fanatitra noho ny ota, sy ondrolahy ray atao fanatitra dorana. Akanjo lava masina rongony fotsy no hiakanjony, ary kalsona rongony fotsy no ataony manolo-koditra, ary fehikibo rongony fotsy no fihezany, ary amama rongony fotsy no isatroany. Fitafiana masina ireo, ka andro amin'ny rano izy vao hiakanjo azy. Ary ny fiangonana zanak'Israely dia andraisan'ny osolahy roa atao fanatitra noho ny ota, sy ondrolahy ray atao fanatitra dorana. Dia ampanatony Arona ny vatosombalahy zay atao fanatitra noho ny ota ho an'ny tenany, ka dia anao fanavotana ho an'ny tenany sy ny ankonany izy. Ary dia alainy koa ny osolahy roa ka apetrany eo anatrehan'i Jehova eo alohan'ny varavaran'ny tranon'ilay fianarana, dia anaovan'ny Arona filokana ny osolahy roa, ny loko anankiray ho an'i Jehova ary ny loko anankiray ho an'i Azazela. Ary ampanatony Arona ny osolahy zay niara-ny filokana ho an'i Jehova ka atao fanatitra noho ny ota, fa ny osolahy zay niara-ny filokana ho an'i Azazela kosa dia apetraka velona eo anatrehan'i Jehova anaovana fanavotana ho azy, mba defasana azy akany amin'ny efitra ho an'i Azazela. Ary ampanatony Arona ny vatosombalahy zay atao fanatitra noho ny ota ho an'ny tenany, ka dia anao fanavotana ho azy ny ankonany izy, dia hovonoiny ny vatosombalahy zay atao fanatitra noho ny ota ho an'ny tenany. Dia akavainafo eran'ny fitondranafo avy amin'ny alitara eo anatrehan'i Jehova izy, ary didika azo manimpofona voatorotoro madinika eran'ny tandroka roa, eran'ny tanandroa, ka hoentiny miditra ao amin'ny efitra lamba. Ary ataony eo amin'ny afo anatrehan'i Jehova ny didika azo, ka hosarona ny setroky ny didika azo ny rakotra fanaovam-panavotana sy eo ambonin'ny vavolombelona mba tsy hahafaty azy. Dia angalany ny rano vatosombalahy ka fafony fanondrony amin'ny rakotra fanaovam-panavotana eo amin'ny lafiny atsinanana. Ary eo anolohan'ny rakotra fanaovam-panavotana koa dia ho fafazany raha impito amin'ny fanondrony pasteur. Ya, ny toyan'izy io moa zany trany amin'ny andininy fa efatra amby telopolo any pasteur Alvarez, dia lava ihany izy io, nefa misy ifandraisany foana ihany zany pasteur izy io amin'ny resaka efa ny fanaovantsika tany aloha sy ny zava-rehefa nampianarintsika tany aloha, mikasika an'ireny hoe fanatitra, lalàna ny momba ny fanatitra, lalàna ny momba ny fisoronana, lalàna ny momba ny ireo hoe rehefa manatona an'Andriamanitra ka manao sorona, dia zay zany efa nidirana lalindalina foana izay resaka zay pasteur, efa hatrany amboalohany efa nresaka an'izay foana zany tsika. Itsika raha teo koa nefa moa tsy dia hoe ampianatra lalina be momba ny ty lalàna ny iny izy ty, ity lalàna ny Leviticus ty, hoe lalàna be satria efa tsy amin'ny andro ny lalàna tsony tsinitsika. Ity le efa tafiditra ao anatin'le fampianarantsika le naovaoziny, le lalàna no avaoziny izy tony.
ka tsy misy mampiasa nitsony am'izao fa efa naovozana nanavozana an'izy io dia tsy inona akory fa ilay rahan Jesosy teo ambony azy fijaliana ka rehefa mila fanavotana le olona mila famelan-keloka eo tiako mariana mandrakariva pasteur Alvarez ny mahasamy hafa ny olona mpanota sy ny olom-bo avonjy dia zao ny mpanota dia tena mbola mpanota mihitsy azonao tena mbola mpanota zany hoe ny akanjo ny tena mbola otra ny akanjo ny feno fotaka feno loto ny akanjony tena lay fitafiana tranainy lay fitafiana ota mihitsy ny mbola naovana izay feno loto zay le mampanota ny mpanota izany hoe ny fomba fiaina ny mpanota ny rano sotrony alcool toka mpanota zavatra fo ansikara azonao ny zavatra tia de mibalina izy tsy tia mivavaka ny mpanota tsy tia mivavaka fa tia mibalina tia mijangajanga zay zavatra rehetrarehetra ataony zany dia mbola ao anatina tontolona fahotana avokoa tontolona faratsiana avokoa ny zavatra tena mahafinaritra aminy dia ny mamitak'olona abetabe ny mpanota tena mahafinaritra azy zany hoe mahavoafitaka ny sipan'izany izy voafitaka ny vehivavy niaraka taminy dia ny arahany androany dia ny elany rapitso dia faalery izy hoe misy olona ratra manana ratrapo no ny aminy azonao zany fafinaretana ho an'ny olona mpanota izany ny mampijaly vady zany dia fafinaretana ho an'ny olona mpanota ny misarabady ny manana fiainana mampijaly olona sy mamitak'olona hoe avy ny soloko volan'olona izy na avy nangalatra zavatr'olona ka na avo zany tena fafinaretana ho an'ny olona mpanota mihitsy ny zavatra zany zay ny lazaiko anao hoe ny mampanota ny mpanota dia le akanjony mihitsy ilay fitafiny mihitsy ny mbola tena ao anatina fahalotona tanteraka ireny olona ireny dia mila an'ilay atao fiovam-po ireny olona ireny dia tena hoe mba ahafahana manavitra azy dia lay akanjony mihitsy ny mila soloana lay akanjony lay feno fahotana lay feno faratsiana mihitsy no mila soloana dia mitafy akanjo vaovao amin'ny Kristy izy azonao lay tiako tenena zany hoe mitafy toetra vaovao fiainam-baovao ary zay le hoe olom-baovao raha ozy izy ny tena Andriamanitra raha misy olo amin'ny Kristy dia olom-baovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo fa tonga vaovao ireo dia tena hoe tena ny olona rehefa lasa mpivavaka azavaiko tsara ty pasteur dia tsy hoe ny ena ny fahotany fa ny olona rehefa lasa mpivavaka dia lalana hafa mihitsy ny lalany nanao tiodikovo mihitsy izy tiodikovo ohatrany hoe raha azoko zany raha ho azavaiko amin'ny fomba tsotsotra dia ohatrany hoe wagon anankiray eto amintsika moa misy linina anankiroa amina la machine amin'ny train ireny zany dia misy linina anankiroa ny iray mahazo miatsinanana moramanga mba atondra zaka tamatavy igny zay ny linina anankiray wagon dia ny anankiray mahazo anatsira be ireo ihany any Majunga tsy misy la machine ny makany fianaratsomanakara zany misy fianaratso fara miainga avy eto Antananarivo ndresahako raha miainga avy eto Antananarivo zany dia linina anankiroa ireo ihany le makany atsinanana sy makany atsimo makany atsirabe zay ihany ny atao hoe niova fo ny olona dia raha tafiditra ohatra izy zao zany direction-n'le niova fo zany hoe ho any atsirabe tokony ho any atsirabe zany lay fiovampon'le olona rano ny lalana lehany niditra atao anaty la machine nefa izy dia hita ny foatra nandalo manjakandreny izy dia hitany fa nandalo amin'ny moramanga izy eo zany dia tsapany hoe tsy ho any atsirabe ty wagon ty lalan'ty la machine ty fa miatsinanana dia ny atao hoe miova lalana lay olona pasteur dia tsy hoe tao amin'ny wagon numéro 1 izy dia niova tare amin'ny wagon numéro 3 fa lalana makany moramanga tsy zay le izy fa ny atao hoe miova lalana izy dia miverina mihitsy izy miala avy any manjakandrina dia miverina ho sorano dia mandray ny la machine ho any atsirabe tsy miova wagon fa miova lalana
ny atao hoe niova fo ny olona kiray dia tsy hoe niala tamin'ny godoloka izy dia niditra tamin'ny Mélia bleu zao moa mbola misy Mélia bleu any ena tsy fantatro pasteur zay le izy tsy hoe niala tamin'ny godoloka any zao no mba haiko misika gauloise mbola misy gauloise mbola misy angamba zay tsy hoe niala tamin'ny gauloise le olona dia niditra tamin'ny Mélia bleu tsy zay fa ny atao niova fo izy dia tena afaka tanteraka mihitsy tsy hoe taloha izy ninana tapany dia niova fo izy zao dia efa tapaky ny bota sisa zany ny atao miova vacon fa tsy zay le izy tsy miova vacon fa tena afaka tanteraka mihitsy ilay toka asa raha mazava zay tsy hoe nanao sipy izy dia tamin'ny izy mbola mpanota 5 ny sipany dia zao efa akoroa sisa fa hoe niova fo tsy zay fa afaka tanteraka mihitsy izy tamin'le fahotana dia lalam-baovao hafa mihitsy ny lalana isorana azony pasteur zay zany le hoe matao hoe maha olom-bo avonjy ny olom-bo avonjy ilay fitafiana mihitsy no ny ala dia lasa nanana fitafiana vaovao izy dia lasa tena olom-baovao izy ny fiainany vaovao ny fiteniny vaovao ny fisainany vaovao ny toe-pony vaovao ny zava-reheritreretiny fony vaovao ny fifandraisany amin'ny olona lasa vaovao vaovao daholy zany ny hira kafiziny dia tsy lay hirany izao tontolo izao zay mampandihy fitombenana sy lay tia mitanjatanjaka reny intsony fa lasa marikoriko azy reny fa lasa makafiry lay hira ara-pana fiderana an'Andriamanitra izy izay no ilazana fa olom-baovao ny olona anankiray ka niova tanteraka lay fitafiteny aminy azonao zay ny resaka zay izay zany pasteur Alvarez no atao hoe maha olom-baovao ny olom-baovao ary mampiavaka ny kristianina sy ny mpanota niova tanteraka mihitsy ny lalany azonao fa rehefa tonga kristianina indray izy pasteur dia misy zavatra trangan-javatra ohatrao tokony ho takatsika raha mbola eto amin'izao tontolo zao ny kristianina iray na mpino anankiray na olom-bavonjy anankiray dia misy lay tao pentipentinota tsy fahalotona intsony le izy tsy fahotana intsony le izy fa pentipentina ny filazam-baiboly azy asa any amin'ny John ny ino izy ty epistilony John any angamba izy iny le hoe mireo loka loto ino izy ty mety mora mahazo atsika pentipentina sinsisa aloha fa oreveo jerentsika izy iny pasteur any amin'ny Efesiana any koa izy dia efa milaza hoe mba andonivakitsika le tamin'ny Efesiana pasteur hoe miresaka momba ny fiangonana Jesosy zay milazany hoe mba ho raisiny ho an'ny tenany izany fiangonana izany fiangonana malaza tsisy fiketsonana ery amin'ny Efesiana 3:5 pasteur andininy 220 zao vakany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mba hamasina azy amin'ny anadiovany azy amin'ny rano fanasana amin'ny teny mba ho raisiny ho an'ny tenany zany ho fiangonana malaza tsy misy pentipentina na fiketronana na zay toy zany fa mba ho masina sady tsy misy tsiny izy zay amen zay raha mijery n'io tenin'Andriamanitra zao no pasteur dia miresaka ny baiboly eto hoe mba ho fiangonana amasina azy amin'ny anadiovana azy amin'ny rano fanasana amin'ny tena izy mba ho raisiny ho an'ny tenany zany fiangonana izany ho fiangonana malaza tsy misy pentipentina na fiketronana na zay toy zany fa mba ho masina sady tsy misy tsiny le eto ambonin'ny tany eto zany pasteur dia zao mbola misy le teo fampetipetenana iny ndray a dia tsy ho an'ny mpanota fa ho an'ny mpino lay pentipentina io ny mpanota zany tena mbola mitakosina fahotana mihitsy fa ny mpino na ny olom-bavonjy dia misy le teo pentipentina inona moa mampapentipentina atsika pasteur ny olom-bavonjy tsy manota tsy ndriko tsara zay efa tafatsaraka tanteraka tamin'ny fahotana fa misy zavatra mampapentipentina azy ohatra fotsiny eny an-dalana eny ianao dia efa maheno olona miteny ratsy dia lasa ny teny ratsy tsy azonao sakanana ny sofinao tsy hainy teny ratsy tafiditra any anatin'ny lohanao any dia efa misy zavatra mametipentina anao any azonao zany ohatra sendra mba mijery vaovao ianao na mijery télé ianao mijery télé io
vaovao ny tianao jerena zavakafa mihitsy nefa nihitanao ndraindray misy publicité tampoka mitsofoka ao publicité dia miaraka amina vehivavy miboridandridana azonao dia misy zavatra mametipetina any amin'ny masonao any izay miditra any anatin'ny sainao any reny le teo pentipentana eny an-dalana eny anao misy fikely foana mana fotoana ohatra anay zany na dia efa pastera ohatra zao aza pastera dia misy le atao efa nafotoanana zay le petipetana misy olona foana eny mana fotoana anao manao zay mampatesa anao ary amin'ny maha-olombelona anao dia misy kely foana miakatra ny feo ndraindray dia misy fotoana enao tafotoana ny fo maloto kely le fo tsy fahotana iny le atao pentipentana pasteur azonao iny le atao pentipentana zavatra zany hoe zavatra tonga aminao amin'ny fomba tsy eritseretinao dia lasa mametipetina anao tampoka mana fotoana kely anao zanakao na ny vadinao izay mahatonga anao ohatra ndraindray lasa le maha-olombelona misy zavatra kely ohatra ny mandeha tampoka zay zay tsy fofe reny zany la atao hoe fampetipetenana ara-pana pasteur ary raha iverenatsika ilay levitikosy teo am'izay mahakasika an'lay levitikosy toko fahafiry teo raha iverenatsika am'izay lay izy dia tena tafiditra ao anatin'izay mihintsy ilay resaka iarona ity iarona tsy hoe mpanotika iarona ne tsy mpanota izy efa natokana ampisorona fa saingy zao pasteur Alvarez na dia le fampetipetena anazy dia tsy mety amin'Andriamanitra azonao na dia le fampetipetena anazy tsy mety amin'Andriamanitra dia izany mila atsika le fanavotana mandrakariva ny rahan Jesosy ka na dia efa mpino aritsika dia mila mangataka foana amin'ny alina maraina arovy amin'ny rahanao a Jesosy tiovy amin'ny rahanao androany tompony zavatra nalaoko ny vavako izay nanafotoana izay nitondra petipetina ho an'ny fanahiko tiovy amin'ny rahanao a Jesosy androany a Jesosy teny an-dalana teny nahita zavatra napalahelo amin'ny masonao napalahelo anao ny masoko nahita zavatra tsy araka ny sitraponao a tompo Jesosy diovy amin'ny rahanao mamelany heloko ary izay natonga naleny teny anao hoe lay atao amin'ny testamenta vaovao dia nisy fanavaozana le fanavotana tsy isy hoe isaky ny hiditry ny trano anao dia andeha hamono zanak'ondry foana fa mipetipetina teny an-dalana azonao fa le rahan Jesosy no angatahanao ary na masina anao foana na re zavatra tsy araka ny sitraponao atompo teny an-dalana ohatra ny fosa olona kely ny ray a Jesosy androany tafalatsaka tamin'ny fifosana olona amin'izao politika malaza zao pasteur dia miresaka politika eo ndraindray solafaka ny vavan'le mpino ohatra ny lasa mifana ratsy lasa miteniteny foana lasa manambanimbany olona zany atao efa petipitenana izy tsy hoe manao fahotana mafaty fa amin'ny maha-olombelona dia misy zavatra solafaka eo amin'ny teny aloako ny vavany eo dia iny le mila fanavotana ka tsy mila zanak'ondry na zanak'osy na za ombotsony hoe isaky metsika dia fa zay le latsaka hoe lalana fisoronana le efa nampianariko taloha iny hoe nisy fanavaozanao dia ny rahan Jesosy efa toujours prêt ao foana toujours prêt ao foana hoe tompo diovy amin'ny rahanao ndray andro any tompo tamin'ny fampetipitenana tamin'izay teny nalaoko ny vavako tamin'izay fisainako rehetrarehetra tsy araka ny sitraponao teny an-dalana nisy fisainana tompo mety nampalahelo anao tamin'ny zavatra nieritseretiko dia diovy amin'ny rahanao azony pasteur izay zany pasteur le ataoko hoe fanavotana izay raha tamin'ny andro fahiny zany tamin'ny androny ry Arona dia isaky mihetsika dia mamono za ondry foana no izay fampetipetenany zay satria ity le fanavotana resahany eto ty eo amin'ny andininy fahatelo ane vakio pasteur andininy fahatelo dia hoe ary izao no entiny Arona raha miditra amin'ny fitoerana masina izy vatotro laharay atao fanatitra noniota sy ondry laharay atao fanatitra dorana zay hitanao i Arona io tsy hoe olona mamolava tery io olona io tsy hoe olona avy nijangajanga i olona io fa mpisorona be izy mpitondra fivavahana izy azonao tsy hoe olona avy nangalatra i Arona na avy namaky trano fa izy efa mpisorona zany hoe teo kaikin'Andriamanitra foana fa saingy zao na dia izy anaty nan'Andriamanitra azy idy zao amin'ny efitra masina dia tsy maintsy nanao fisoronana satria fantatra izy hoe olombelona dia misy an'le fampetipetenana dia tsy maintsy nandatsaka raha izy fanavotana azy zay no natonga na milaza hoe itsika mpino
tsy voatery mpanota ia zany pasteur mila an'lay rahan-jesosy anadio azy fa na de tsika pino arisanandro sanandro de mila mangataka ny rahan-jesosy anadio atsika satria misy fampetipetenana foana na ny ampiasana na oatrano na amin'ny fifandratsanareo mivadiny ininona de mila ny rahan-jesosy anadio zay aloha tapany voalohany pasteur Evariste mazava zay tenin'Andriamanitra zay fanazavanao tenin'Andriamanitra zay pasteur marina tokoa pasteur fa na isika pino aza dia mila n'izay rahan-jesosy zay anadio ny fitafina araky ny teninao teo hoe fitafim-panahintsika zany a de misy nire tokoa misy pentipentana pasteur ary eo ny fitafina re koa ty anatin'ny fotsika ty mbola misy aiziny ato amin'ny Korintiana Korintiana faharoa toko fahenina dia misy tenin'Andriamanitra tahaka an'izao pasteur andininy fahenina andiny Korintiana voalohany toko fahenina andininy efatra amby folo zao mivaky ny teny hoe tapany faharoa fahinona no iraisan'ny famarinana sy ny fahotana ary inona no iambonan'ny mazava sy ny aizina zay mazava sy ny aizina zay pasteur hoe ndraindray na de kristiana aza de ndraindray ohatra misy aizina kely any a efa nafana atao amin'ny aizina fa ndraindray misy aizina ihany ary ny mahafinaritra am' Jesosy rehefa diovon'ny rahan Jesosy pasteur de tena madio tanteraka ary isaka manatona an' Jesosy tsika pasteur de miamazava miamazava ny saina miamazava ny foa miamazava le fitafina rehefa miamazava le manatona mazava ianao pasteur dia hitanao le dioan'le fitafinao raha mbola ry amaizina zany ianao raha misy tasy kely le fitafinao na ohatra hoan'ny olona manao combinaison ohatra pasteur le mécanicien mpanamboatra tôbily regny raha feno menaka be tahaka n'iny azy ny akanjony sy ny tanany ka ao anatiny azy izy de tsy mahita hoe ty tanako ty ne misy menaky ty akanjoko ty ne misy tasy misy menaka be ty tanako ty ny tarehako feno menaka ary tsisy amatarana mihitsy fa rehefa manatona mazava le olona pasteur zany hoe rehefa manatona mazava izy dia hitany hoe ay tsy mety ka ty akanjo ty fa efa tena maloto be ty akanjo ty efa maloto be ty tanako ty efa maloto be zany tarehako zany dia rehefa manatona mazava zany hoe rehefa manatona n'Andriamanitra ny olona anankiray na de rehefa maloto de hitany hoe tsy mety ty fahotako ty tsy mety zao akanjoko zao maizina ny toerana nisy anaty eo de tahaka zany koa ny olona rehefa kristiana rehefa manatona n'Andriamanitra ndraindray de hitany olona hoe le olona vao anaty maizina be zao ohatra le manao combinaison menaka be teo matazana le manao akanjo madio be ry amin'ny mazava ery de hitany misy tasy menaka hoe oaye misy tasy menaka ny akanjo ny tsiramatoa itsy na akanjo ny tsirangay itsy satria akaiky mazava le olona izy nefa ry anatin'ny maizina ry tsy mahita fa ny combinaison ny ka feno menaka complet mihitsy fa noho izy eo maizina de le ry mazava ny tazana ohatra zany kristiana ndraindray pasteur zavatra kely foana de ohatrany mampetipetina azy ndraindray zavatra tsy de manahoana loatra de ohatrany hoe hita le loto ohatra hoe makany am-piangonana izy ohatra pasteur de misy pasteur moa pasteur rehefa makany am-piangonana anao misy hoe raisina tanana de le tanan'le pasteur ohatra nandray anazy le raisin'le pasteur le tanany tamin'ny fotoana iny nefa le pasteur nisy nikitika avao reny de sena nitodika ohatra zao sena nitodika zany le pasteur tanana nalefany de ho an'ny olona anankiray mbola misy petipetina de hoe andray kosa pasteur kosa de mba ratsy fanahy aty ny olona rehetra mandray tanana azy io mba jerevany tsara ny tarehany fa noho nizay any nijery anazy teo niodina ny lohany nefa tsy hitany fa nisy olona nikitika an'le pasteur teo de hitan'le olona hoe iny de efa matafotoana azy iny de efa mampetipetina anazy ohatra ndray maka ao am-piangonana izy pasteur fa manana place fixe izy ao am-piangonana de taratara kely izy lasa ny olona ny placeny izy andeha vavaka amin'io izy andeha vavaka io tonga eo tonga de tezitra be izy ary tsisy vavaka miditra amin'ny lohany tsony mparivan'ny andro satria naloto ny fony voapentipentina izy ary zay tokony angatantsika ny fanadiovan'ny rano Jesosy foana mandrakariva hoe raha eninao zany hoe ianao le karazan'olona kristiana ianao mora tafotoana mora sosotra mora miakatra nefa kristiana dikan'izay mbola mila ny rano Jesosy zany mila ny rano Jesosy anadio satria mety mbola misy aizina mbola misy aizina ao anatin'ny fo na ohatra misy kristiana koa zao ohatra pasteur tsy mahazaka ny mba fitahina mba azony hafa izy ohatra de misy fialonana anatin'ny fony mody mitsika izy rehefa petipetena mody mitsika izy mody faly izy fa any anatin'ny fony any misy zavatra hoe ohatra misy zavatra lotika hoe fa maninona tsy zano azo an'iny fa maninona no enao nazo an'iny fa tsy za de eninao mihitsy hoe misy voafatotra misy fatotra madinidinika petipetina madinidinika ary misaotra an'Andriamanitra noho ny amin'ny rano Jesosy zay mbola manan-kery hatramin'izao pasteur raha mbola voafatotra zany ianao ny rano Jesosy de afaka manadio anao hatrany amin'ny atofonao lalina any hatrany amin'ny fananao hatrany amin'ny sainao lalina tsisy mpahalala any ianao ne mody mitsika
ianao ny mody faly fa ny anatin'ny fonao any misy zavatra mikaraikona any misy zavatra lotika any eninao misy zavatra tsy mety aty anatin'ny fonao atya ny rano Jesosy afaka manao fanavotanao anao ny rano Jesosy afaka manadio anao pasteur zay le izy ny mpino zany pasteur de le izy tsy hoe tasy be fa petipetany samy hafa ny tasy sy ny pentipentany fa saingy zao rehefa disy be loatra mipentipentany de mivadika tasy azonao tsara zay hoa le ilanan'le rahan Jesosy Kristy tompo tsika zany raha mbola eto ambonin'ny tany tsy mbola tanteraka tsy mety tsara velatsinao raha milaza hoe zany tanteraka indrindra za mpimasina indrindra zany fa mizotra ho any amin'ny fahatanterahana isika ny olona tanteraka tsy misy pasteur fa ny olona mizotra makany amin'ny fahatanterahana ny misy azonao ny olona marina tsy misy fa ny olona mizotra makany amin'ny fahamarinana ny misy ny olona masina tanteraka mbola tsy misy fa ny mizotra makany amin'ny fahamasinana makany amin'ny fahamasinana ny misy zay na tonga ny apokalypsy efa nyteneko teto tamin'ny farany hoe izay masina oka mbola ia masina zay marina oka mbola ia marina zany hoe raha marina ianao androany de mbola misy fahamarinana azonao tratrarina rapitso raha masina ianao androany de mbola misy fahamasinana azonao tratrarina rapitso azony pasteur Alvarez zay resaky zay zany hoe misy dingana foana zay mbola tsy tratratsika raha mbola eto ambonin'ny tany ka le fampetipetenana io no mahazo ny kristianina de io na za pasteur Ertina ary de misy an'izany de io no angatahana ny rahan Jesosy isanandro satria ireo varavaran'ny ino izy ty maha-olombelona atsika de possible mampapetipetana atsika daholo ny maso ny orona ny vava ny sofina ny atodo ny saina ninnininy possible hitondra fampetapetenana ho atsika daholo zany pasteur Alvarez izay zany ny amin'iny ary arona teto na de efa mpisorona be ary de tsy nahazo ny tsofoka tao amin'ny fitoerana masina mihitsy raha tsy nanao fanavotana ho an'ny tenany aloha na de efa mpisorona be ary izy fa tsy maintsy nanao an'io fisoronan'io izy rehefa iona amin'Andriamanitra safe zany rehefa ohatra tsika mivavaka anisany azo atao tsara pasteur isaky ny mivavaka ianao de mangatah foana alohan'ny rahan Jesosy alohany angatahanao fitahina alohany fandraisanao amin'Andriamanitra de angatahony raha diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainako diovy amin'ny rano ny foko ny masoko androany tompo raha nisy zavatra mety nanelingelina na mety petina ny masoko ny fisaiko de hiatrika anao ankehitry ny vavaka diovy atompo mba hita sitraka eo anatry anao azonao ahita sitraka eo anatry anao de mangataka ny rahan Jesosy zany le olona anala le fampetipetenana zay rehefa te iona amin'Andriamanitra zay zany ny amin'iny pasteur lesona goavana be zay fa lesona anankiray faharoa zay tena nisan'ny goavana de le eto amin'ny toko faha-enina-ambin'ny-folo andininy voalohany hatramin'ny faharoa ovakiko nge pasteur de no tsara ary Jehova niteny tamin'i Mosesy rehefa maty izy roa lahy zanaky aroana tamin'izy nanantona teo anatrehan'i Jehova ka maty de ho Jehova tamin'i Mosesy lazao amin'ny aroana rahalahinao mba tsy hiditra mandrakarivo amin'ny fitoerana masina izy de ao anatin'ny efitra lamba eo alohan'ny rakotra fanaovam-panavotana izay eo ambonin'ny fiara mba tsy hafaty azy fa iseho amin'ny rahony eo ambonin'ny rakotra fanaovam-panavotana jerenao ne io afatra mitenenin'Andriamanitra hoe lazao amin'ny aroana rahalahinao izy mba tsy hiditra mandrakarivo amin'ny fitoerana masina izy de ao anatin'ny efitra lamba raha tadiditsika ilay tantara ery amin'ny Levitiko toko fahafolo zay voalaza eo amin'ny andininy voalohany ary Jehova niteny tamin'i Mosesy rehefa maty izy roa lahy zanaky aroana tamin'ny nanatonany teo anatrehan'i Jehova andao vakitsika tantara pasteur Levitiko toko fahafolo ne verena kely vakina zava-de andininy voalohany sy faharoa vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Levitiko toko fahafolo ary Nadaba sy Abihu zanaky Arona samy naka fitondrana afony avy ka nanisy afo tao anatiny ary nanisy didikazo manitra teo de nanatitra afo tsy izy teo anatrehan'i Jehova zay tsy nandidiny azy de nisy afo mivoaka avy teo anatrehan'i Jehova ka navaty azy roa lahy dia maty teo anatrehan'i Jehova izy jerenao tsara
hoe inona no nahafaty an'ireto zanaky arona mpisorona ireto dia karazany nanaoko sangisangy kivazivazy na mety hoe tsy ny sangisangy koa izy nanaoko vazivazy fa saingy izao nanao endrika fisolokina fisolokina ara-pivavahana ozy nyvolaza am-baiboly hoe afotsy izy zany dika zany afotsy izy zany dia resaka fitaka zany resaka fisolokina izany zanaky arona nanao an'izany arona mpisorona ary reto zanan'rola reto koa dia mpisorona fa saingy ambarany baiboly hoe afotsy izy zany hoe raha fijery azy zany dia zao nitsofotsofoka teo fotsiny izy rola azonao tsy nisy baiko avy amin'Andriamanitra tsy nisy ordre avy amin'Andriamanitra tsy nisy hoe programma mazava avy amin'Andriamanitra fa dia zao nitsofotsofoka teo fotsiny dia hitanao nitoy an'le tantara pasteur Alvarez fa tena zava-doza mahatsiravina fa tonga dia novonon'Andriamanitra teny eo izy rola reo vokatry zay le fanaovana atsirambina eo manko no tiako tenenina ane pasteur ary ilazako foana atsika mpitory teny sy mpitandrina ny hoe aza ataoko sangisangy ty fanomponan'ny tompo ty tsy asa fitediavam-bola ny fanomponan'Andriamanitra tsy asa fikaramana izy ty pasteur Alvarez fa asa famonjena fanahin'olona asa famonjena fanahin'olona fanavotana hain'olona zay ny atao rehefa manomboka tsika hoe manina izy ty manao ny tiasan'Andriamanitra ty pasteur Alvarez dia tena zay le zava-ratotsika ato famonjena fanahin'olona azonao tsara zay ny atao ato misy mako le resaka mandeha le hoe ny atondra la fikaramana ny fivavahana business ny fivavahana tsy marina zany ny olona samy sangisangy fivavahana ohatry zany ahita loza matsiravina amin'Andriamanitra azonao ny olona raha misy mpitoro-teny na mpitondra fivavahana na pasteur ka anaoko sangisangy ohatry zany hoe ataoko ty azy ty mba ho ataoko biziny ataoko ty fiangonana ty anaovako bizina sy tedavako vola enjera tsy hoe laza amin'ny pasteur zany ary tsy reo olona entinao anaovanao bizin'ireo no miady aminao fa Andriamanitra mihitsy no miady aminao azonao le izy Andriamanitra mihitsy no miady aminao ary zay ny ampitandremako mihitsy an'ireny le mpitoro-teny mpitondra fivavahana manao kilalao ara-pivavahana ireny manao kisangisangy ara-pivavahana ireny na hoe manao bizina mihitsy koa hoe bizina ataonao fitediavam-bola ny fivavahana attention raha lafa tsy zany ny mission an'Andriamanitra ekena pasteur fa mila vola ny fiangonana ekena fa afaka miresaka vola ianao natao fiangonana satria tena ilaina zany hoe firesahana vola zany ilaina ny olona manome mba hitahin'Andriamanitra azy dia ilaina le olona manome azonao mba atonga le olona andray dia tsy maintsy manome izy fa saingy zao le olona raha manome ampitiavana le olona raha manome ampahatsora-po noho ny fitiavany an'Andriamanitra ianao kosa madika an'ino bizina zava-doza be zany pasteur Alvarez le olona manatitra an'izy ho zava-masina ho an'Andriamanitra ho masina ho an'Andriamanitra ireo zava-rahaterin'ireo ianao ndray rehefa mamadika an'izy ho lasa zavatra tsy masina dia mody misalotra akanjo mody manao akanjo robe na pasteur ianao na mody mikravaty na be costard dia manao robe pastoral dia takona amin'iny ilay fiatsaram-belatsia anao fa tsy avelan'Andriamanitra ho afamaina amin'izany ianao azonao indrindrandrindra ny pasteur ty resabola ty io fandrika be eo amina mpanompon'Andriamanitra io ary fandrika be eo atsika mpitoro-teny io fandrika be eo atsika io satria raha vo ao anatintsika le atao fitiavam-bola dia lasa mamadika an'ilay fitoriana filazantsara ianao ho lasa fitediavam-bola raha vo anatintsika le fitiavam-bola dia lasa tsy ilay fitiavana fanahin'olona intsony tsy ao atsaintsika intsony zany le hoe ahoana ny azahoana fanahin'olona maro ahoana ny azahoana ny mahantra ahoana ny azahoana ny 4 mba iova fo ahoana ny azahoana ny olona mijaly mba iova fo lasa tsy zay intsony mamaky an'le mpitoro-teny fa le ahoana ny azahoana mpanan-karena mba azahoako ny volany
de lasa mivadika ohatrany reto le zanakarona reto hoe nitondra hafitsy izy zany hoe mody ohatrany manao fisoronana mody ohatrany hoe paster mody ohatrany hoe mpitondra fivavahana nefa ombadika ao zavakafa mihitsy tena tsy mitsitsitsitsy an'ireny mpitondra fivavahana reny Andriamanitra ary tsy misangisangy zavatra ohatr' zany Andriamanitra paster Alvarez tsy misangisangy mpitondra fivavahana mpiatsara velatsy ohatr' zany Andriamanitra hoe ianao ohatrany mody mitondra fivavahana nefa ny ahodinao tombotsoanao manokana lay fivavahana intérêt personnel tena zava-doza zavatra ohatr' zany zay ho no mahatonga anao hoe ataovy mazava ny fitantanam-bola am-piangonana ina moa paster ny mahatonga ny mpitoroteny sasany izay enjehan'ny olona lasa resa be mihitsy le fivavahana hoe business lasa fitadiavam-bola business satria misy fiangonana tokoa mety manao an'izany zay lasa hitenenany ratsy ny voninahitr'Andriamanitra de misy fiangonana tena manao zavatra ohatran'ireny kanefa za de mitenenareo ry mpitoroteny ireo olona mitabataba sy manao commentaire anao reo hoe bizina reo mety tsy havita nininanao fa ny manao commentaire sy mifosanao fotsiny ataony fa Andriamanitra miady aminao Andriamanitra no mifandona aminao raha izany nitoetranao fa rehefa asan'ny tompo de asan'ny tompo atao rehefa tena fivavahana de fivavahana atao rehefa tena famonjena fanahin'olona de famonjena fanahin'olona atao ary ataovy zay amonjena olona maro ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa aza hoe ataoko ty mba azahoko tombotsoa manokana ary ataoko ty mba azahoko intérêt manokana ho ahy fa ny ran'Andriamanitra tsika tsy hitady tombotsoa atsika fa ny ran'Andriamanitra tsika hitady fanahin'olona hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra azonao izay no napotika ny zanaky arona rolahy nanararoatra azonao izay fahefanananany mampitondra fivavahana azy zay izay fahefanananany hoe zay atao anatin'ny sehatry ny fisoronana de noararotiny zany karazana but de pouvoir fa nitondra loza ho azy zay teo anatren'Andriamanitra ka tandremo tsara hoe aza de diso le mieritreritra hoe zany lohany eto za mpitarika eto za zao ka zay tiako anaovana antya de namanaonao foana ary ato mety foana za marina foana sazatra satria za mpitondra fivavahana ary zay nampitandreman'Andriamanitra ny arona teto aza vela hiditra matetika ao izy eo amin'ny efitra masina indrindra tsy le hoe tsy lay fidirana ao amin'le taberna kely io paster ny tsy azona atao fa le fidirany ary amin'le tena hoe efitra tena masina indrindra ry no raran'Andriamanitra za vela hitsofoka matetika ao izy satria maninona no natonga n'Andriamanitra ny tenany arona an'izay satria hitan'Andriamanitra loatra lay tsy fataterahany zay no mahatonga nale miteny le fampetipetenana de zay no natonga n'Andriamanitra miteny mihitsy ary hoe rehefa hitsofoka amin'ny fitoerana masina izy ataovy manao fisoronana foana izy aloha satria Andriamanitra paster tena tsy mivazivazy ary tsy azo sangisangina Andriamanitra de Andriamanitra masina ary tsy azo anaovana kitoto de ohatrany izy paster misy fantanina petraka amin'ny paster araka le fanazavany paster teo moa zany amin'ny resaka hoe tompona andraikitry mpiangonana amin'ny resaka arabola zany hoe tsy afaka manao zay danikibony amin'ny intérêt personnel ho anazy manokana ny raha baiboly jerena zany ny mpitondra fivavahana ray ao anatin'ny fiangonana de aiza ho aiza paster no famaritana andray raha n'le teny hoe ny mpitoro filazantsara dia mivelona amin'ny filazantsara aiza ho aiza reny fipetraka zay ny mpitoro filazantsara rehetrarehetra paster ny mpitondra fiangonana rehetra de vola am-piangonana no hoaniny azonao tsara tsy maintsy vola am-piangonana za zao de mila vola am-piangonana za tsy mitondra taxi za tsy mivarotra eny Analakely za tsy makahitana ny Chine ka hoe mibizina ny Chine de varotako aty za tsy mpiasa birao ministère fa ato amin'ny asan'ny tompo atao zany azonao ka ny de vola am-piangonana no hoaniko za sy mivady aman-janako vola am-piangonana no andoavana ny hofatrano vola am-piangonana no andoavana ny ekolazy ny mpianatra azonao de ohatra zany daholo mipastera rehetra sy mopera rehetra mopera moa tsy manambady fotsiny fa izy mivelona de vola am-piangonana koa ny velomany tsisy an'izany hoe mopera kaiza moa ny volany masera vola am-piangonana raha tsy hoe manana bizina hafa nga izy hafa ndray zay ry paster ny reny fiangonana-dehibe rehetra reseny vola am-piangonana daholo no hoaniny reny
azonao na FLM na FJKM na REMA io na Anglicane io izay rehetrarehetra ao anatin'ny sehatry ny asan'ny tompo dia volam-piangonana daholo no hanina fa ny zavatra tsy mety fotsiny ma pasteur dia le hoe lasa fanararotany azonao tsara le tiako teny inona iaronany dia tsy maintsy nanany iaronany mpisorony ary izy dia misy anjara sakafony ao amin'ny fisoronana ataony io dia misy anjara ifanomen'Andriamanitra azy ao fatadidinao moa amin'ny Samuel voalohany ao misy an'le hoe Eli mpisorona tantarany Eli mpisorona niaraka tamin'le zanany rolahy izy ty finy asa sy izy elekireny zanany rolahy zanaky Eli mpisorona Samuel voalohany toko faharoa dia izao ny fandehan'le izy hitanao le nataon'ireo zanany rolahy reo nanararoatra mbola tsy vita koa tokony misy fombafomba zany anaovana an'le fisoronana dia tokony miandry kely izy vao mahazo hena hoe maka hena atao loaka fa tonga dia tsy tia lala ary zalahy tonga dia mila zao dia zao zay izy fa alaina zao ty zao dia zao hoe tonga dia tsy barany amin'ny forsety le ana dia alainy dia efa taony zalahy brosety any dia alainy daholo kôtikôtiny daholo ny vehivavy rehetrarehetra mpanompo ao dia lasa tsy amin'ny ara-dalàna zany asa rehefa hitanao zay hita anaty amin'ny Samuel voalohany fakiongy zay andininy faharoambifolo dia hoe ary zanakalahany Ely dia tena ratsy fanahy tsy nalalany Jehova ary zao fanao mpisorona tamin'ny olona raha misy olona namono zavatra atao fanatitra dia avy zatovy mpisorona nitondra fitrebika telo ratsana teny an-tanana raha mbola nandrahona ny hena dia natsindrona tao anatin'ny fanendasana ny fitrebika natao amin'ny fandrohokena na vilany be ka zay rehetra azo ny fitrebika dia taony nalay mpisorona ho azy ary zany fanao tao silo tamin'ny Israely rehetra zay tonga tao ary raha tsy mbola nanodora ny fofony zabora dia avy ny zatovy mpisorona ka nanao tamin'ny lehilahy namono zavatra atao fanatitra hoe omena tsatsika ho an'ny mpisorona fa tsy aka enina masaka aminao izy fa ny manta ihany ary raha nisy olona nanao taminy hoe hodorana aloha ny zabora dia amin'izay vao alainao zay sitraky ny fonao dia novaliany hoe tsia fa omeo ankehitriny zao ihany fa raha tsy zany dia alaiko akeriny ka dia lehibe indrindra ny eliko ireo zatovo ireo teo anatreny Jehova satria halan'ny olona ny fanatitra ho an'i Jehova jerenao eo zany hitanao zay hoe le fanararotana tsy hoe tsy mahazo mihinana tsy hoe tsy mahazo maka hena azanao fa misy fomba tokony ho arahana ary zay fomba zay Andriamanitra nefa nametraka an'izy zao ny fomba fanaovana azy rehefa hinana fa tsy zay nataony reto zanakely reto fa niditra tamin'le fanararotana hoe zay zanaky mpisorona zay afaka manjakazaka zay afaka manao zay tiana atao ary zay ny ratsy be re mpitondra fivavahana ny vola ianao tsy maintsy mihinana vola makafre ianao tsy maintsy makafre na gazoal na lasantsy fa tsy mety pasteurany hoe ararotonao ny volam-piangonana dia anangananao trano manerana amin'ny Madagasikara azonao trano anao manokana dia ividiananao fiara 40 fiaranao azonao dia ny mpino tsy kikisanao ianao manana ny fiangonana nefa tsy zarizary misy ankizany pasteur izy tsy manana fiangonana nefa izy mavita trano 5 manerana Madagasikara zany hoe angoronony le arenan'olona zay le tena mangorokarena dia lasa ho anazy manokana fa tsy problème ny hoe mihinan-kanina ianao ka aiza tokoa moa anao nihinan-kanina aiza anao ny andony ekôla azy mpianatra aiza anao no fa le izy misy fanararotana amina hoe bizina marina tokoa le izy lasa bizina évangélika tokoa le izy reny zany pasteur no tsy mety azanao lasa misy fanararotana loatra misy zavatra tsy voalanjalanja ho zany ary zay no mahasarotan'Andriamanitra satria hitadidio tsara pasteur fa Andriamanitra tena mandanjalanja Andriamanitra rehefa manao zavatra tena mandanjalanja tsara ny hoe inona ny ataony ty olona ty aiza ny zavatra ataony ty olona ty ohatra anazy zany izy ohatra pasteur Alvarez mamitsoro vavolombelona ny tenako zany misy fotoana men'olona vola be beda be ny olona tahin'Andriamanitra am-piangonana misy olona avy any tonga dia manome 20 millions anao manome 30 millions sasa manome 150 millions misy manome 400 millions azonao
hoe tena tolony manokana ho anao misy mame 450 millions iny paster ny vola iny ny fitahiny tompo fa ataoko sinona nefa zany jerena ohatra hoe ny fiangonana etsy tsisy bafla ohatra fiangonana etsy tsisy sonorisation zany efa men'olona 300 millions dia andetiko irevirevy fotsiny sy vidianako tomobile tsy etiko ananganana trano zany ingeny mahasarotiny an'Andriamanitra amina resaka fivavahana ianao mihinana tsy maintsy mihinana satria ao ny asanao fa le fanararotana hoe anaty fa folo karenako ty volako ty zay tiako anaovana an'io etiko andeha tsangatsangana Chine io za ty tsangatsangana etiko miditra restaurant te hiditra hôtely ianao manana trano atorina nefa ianao nde hiditra hôtely 4 millions azonao za zany le zavatra ohatrany hoe ary zany fandanindani-pona zany tena tsy sitrapon'Andriamanitra zany le atao fanararotana pasteur ny fiangonana etsy kikisanao fa mila ordinateur ny fiangonana mila clavier mila batterie ny fiangonana etaninao anao le vola azonao anefa anangananao trano anao manokana zany ve de rariny zany ve de rariny etsy ny olona etaninao ivy anao an'ity iantoka an'ry anamboatra an'ry ianao anefa asainao manofasoanao lipino asainao mandoa valopo kely ho fanatrano ianao nefa mahazo anao manokana zany zany pasteur le oza hoe tena Andriamanitra tsy mivazivazy zany tena hoe mijery ary mandanjalanjany ataon'ny olona hoe rapitona fivavahana ianao manao an'izany matahorana Andriamanitra fa hidaraboka tsy hoely ianao ataoko fa zay ngamba pasteur no lesona azo idirana amin'ity resaka fitandremana no tian'Andriamanitra ho resana amin'ny arona teto hoe ny fifandraisana ho amiko ry arona mitandrema tsara fa zangy Andriamanitra masiny tsy lay arona mitsofoka amin'ny fitoerana masina ny tena problème n'Andriamanitra fa lay araka le teniko teo hoe lay fampetipetena de mitsofotsofoka fahatany eo de hitako hoe manahirana asa raha mazava zay pasteur mazava de mazava zay pasteur zay ngamba fa de andotsika ivavaka isotra ny tompo ndawary misotra raha io afaka nianatra ndray zay andro fanavotana na ny sorona ho amin'ny fanavotana ireto mpijery mpiain'ny fandarana amin'ny radio reto de mena fanandray lesona avy aminao tokoa mba tonga anay andeha mahitsy eo anatrehanao mandeha marina eo anatrehanao mba tonga anay tsy olona iolakolaka na olona ivadibadika eo anatrehanao fa de tena mba ho akasitrahana tokoa ny eo anatrehanao hotahinao reto mpijery na mpanaraka fandarana amin'ny radio reto ary mena favoray any tsara zany fampianarana zany tianova amin'ny fiainany hitondra azo amin'ny fitahina sy mifanambinana amin'ny fahagagana fahasoavana maka fahasoavana misaotra indrindra tompo amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo no vazavavaka zany ary hotahinao reto vahoakanao reto amen amen zay ndray zany pasteur no azo nyresahana androany fa dia manaraka moa toy zatsika hoe ihany ny dinidinka veloma tompo veloma tompo